Ravina malala mpifaliana zao ntsika miona toy zao indray fa meny tompo volana vaovao isika. Ary zava-dehibe na zao ntsika mahazo zany famindrampfon'Andriamanitra zany ka izorantsika amin'ny fiainana mofinaina azo ntsika fampizary zany koa. Farana omany 7 febroary 2020 izay le miverina isaky ny 9 taona. Ny lohateny izay mbajinantsika ny hoe mampitandrina mididiny Andriamanitra. Meny tompo volana vaovao indray isika. Koa ho aminareo olobofidy araka amin'ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra ray amin'ny fanamasinany fanahy, amin'ny fanarahana famafazan-drahan'i Kristy. Ampitohina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Soma 2 Martsa 2020 imajinantsika lohevitra vaovao hoe manorina ny fanekeny ny tompo. Andeha hideran'Andriamanitra isika. Andriamanitra andriana nahary dia Jehova no miteny ka miantso ny tany hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany. Avy eo zina izay tena fahatsara-tarehy no amera-piratan'Andriamanitsika ka tsy angino. Afo no mandevona eo aloha ary tafidrivotra mahery no manodidina azy. Miantso ny lanitra ny ambony izy sy ny tany koa mba hitsaran'ny olona. Angony ety amiko ny oloko masina izay manao fanekena amiko amin'ny fanatitra. Amen. Na mi vida
andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpanao fanekena ianao, ko mankalaza sy midera ary mame voninahitra anao zahay. Tompo fantatrao ny fahalehibenay, ko mangataka famindramponao trano zay, mamindrafo aminay ary mamela anirikay. Feno fananao masina zay hanazavanay, ny hafanambarany teninao zay hofakina aminay, fa manorona ny fanekenao Andriamanitra ianao tomponay. Ary zany fananao masina zany hanazava ny amin'izany ka hitombonay amin'ny finoana. Naran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay no vanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika revana amin'ity andro voalohany amin'ity volana mars ity dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy 7 ny 9 ka hatramin'ny 7 mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra niteny tamin'ny Noa sy ny tamin'ny zanany izay niaraka taminy, nikananao hoe, indro zaho efa nanorina ny fanekeko aminareo sy amin'ny taranaka-reo mandimby anareo sy amin'ny zava-mananaina rehetra eo aminareo, na ny vorona, na ny biby fiompy, na ny biby dia rehetra eo aminareo, izay rehetra ny voaka avy tao anatin'ny samby fiara, dia ny biby samy hafa rehetra. Dia ahoriko ny fanekeko aminareo, ka tsy haringako amin'ny safodrano intsony ny nofo rehetra, ary tsy safodrano hanimba ny tany intsony. Ary o Andriamanitra, izao famantarana ny fanekena izay ataoko amiko so aminareo mba amin'ny zava-mananaina rehetra eo aminareo hatramin'ny taranaka faramandimby. Ny havako efa napetrako eo amin'ny rahona famantarana ny fanekena ho amiko so amin'ny tany. Ary raha mampiangona rahona eo ambonin'ny tany aho, ka hita eo amin'ny rahona ny havana, dia hotsarovako ny fanekeko izay ho amiko so aminareo mba amin'ny zava-mananaina, dia ny nofo rehetra, ary tsy safodrano handringana ny nofo rehetra intsony. Ary eo amin'ny rahona ny havana, ary hitsinjo azy aho hatsiarovako ny fanekena marak'izay izay ao amin'Andriamanitra so amin'ny zava-mananaina rehetra, dia ny nofo rehetra ambonin'ny tany. Ary hoy Andriamanitra tamin'ny Noa, izany ny famantarana ny fanekena izay naoriko ho amiko so amin'ny nofo rehetra ambonin'ny tany. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao ny eny fiadanana. Mofinaina norerentsika teo ravana Genesisy 7:15 ny amin'ny teo javatra tsapa famakina mofinaina, dia sy mivantana eto fa manao fanekena amin'ny voariny rehetra ny mpamorona. Ary zany ravana hitantsika amin'ny 9:15 manao fanekena amin'ny voariny rehetra ny mpamorona. Magaga eto fa taorian'ny safodrano, dia izy Andriamanitra mpanorona mihitsy no manorona fanekena amin'ireo voariny ireo, ny olombelona, ny biby rehetra. Zava-doza tokoa mantsy ny safodrano hanika tiany ny hanao fanekena amin'ny olombelona sy ny biby, fa tsisy intsony marak'izay ny safodrano, ary ny havana ao amin'ny rahona no marika apetsakiny mba hahatsiarovana ny fanekena. Ry havana, magaga fa manao fanekena amin'ny zavatra nohariany eto ny mpamorona. Atao hita taratra amin'izany ny fanomezana lanja ireo voariny ireo, ka izy tenany mihitsy no milatsaka manorina fanekena. Tsapara fa tian'Andriamanitra isika zava-boarina, fa ny Satana namitaka ny Eva no mampidozantsika tamin'ny lalan'ny fahotana araka ny Romanina 12:20 manao hoe, fa fantatsika fa itso zavatra ary rehetra izao dia miara-misetso, miara-marary toy izay fa hiteraka manaka ankehitriny. Tiantsika revana ny iray mpamorona antsika, ilay Andriamanitra ilay atr'izay ao mandrakizay, ka manisy vidiny antsika, ka samy manorina fanekena amintsika. Dia nio zany raisindray ten'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo, misaotra no nofinaina ny menao izay milaza fa manao fanekena amin'ny voariny rehetra ny mpamorona. Azony maneho tokoa fa Andriamanitra tianay no ary maneho fahagagana eo amin'ny fiainanay. Vavaka anao izay nitasianao anay tsiraray mafantatra izany, hiavaozana isan'andro misehatra misy anay, ary hay mijoro vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatsiaro tena, hay tianao, kaina sy ny fiarahamonina misy anay, hay misaotra n'Andriamanitra mandragariva, ary hay hitory izany amin'ny hafa koa. Jesosy, vonjeo ny firenenay, sandro ireo mararomera ny vavakay fa mpanasitrana ianao, koa atoany ny asan'ny fitsaboana, atanjao ireo azo paorina ka ampinoninao, toany ireo mareo fisokiolona ireo sahirana, vonjeo sy arovo izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay, mitasiany amin'ny fiazakazanay, amin'ny fianarana, ny asa mandraranay, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay ivavahanay, no nandratanay ny vavakay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe, ka na eo izay ny an-danitra,
ho masina neny anaranao ho tonga neny fanjakanao ataony sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mehony an'io izy ianina sahazaonay ary mamelany elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrano atolotra aminaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra lohana ny fiadanany atonga anareo voatokana tanteraka ho azy. Akarovana avokoa ny fanahinareo sy ny anareo ary ny tenanareo mba tsy hanatsiny amin'ny andro avian'i Jesosy tombontsika mitana ny tokony omeny Andriamanitra izay miantsonareo ka hoefainy zazy. Amen. Teo n'Andriamanitra ery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.